Ny manodidina antsika dia miantso antsika hitovy aminy. Aka ohatra, misy tanana anankiray izay atao hoe sandrakatsy any amin'ny faritra analanjorofo iny. Rehefa mandinika ianao amin'ilay tanàna dia mitovitovy ny fomba fiakanjon'ny olona. Mitovitovy ny fomba fitenin'ny olona ao amin'ilay tanàna. Mitovitovy ny fomba fanaon'ny olona ao amin'ilay tanàna. Mitovitovy na ny firafitry ny trano aza ao amin'ilay tanàna. Ary ny zavatra mahagaga tamin'izahatany dia rehefa mipaikany amin'ny sivy maraina dia mivoaka daholo ny ray tanàna, ny ankamaroany moa izany, dia mitanin'andro daholo ny ray tanàna. Na ny fahazarana aza izany amin'ilay tanàna dia mitovitovy. Raha miverina kely eto Antananarivo isika dia misy karazana fianakaviana mitovy ny fomba fisainana, mitovy ny toetra, mitovy ny zavatra tiana. Na ny fiakanjo aza tonga dia hita hoe taranaky XY ireny. Misy karazana fianakaviana eto Antananarivo mitovy daholo ny asan'izy mianakavy. Mino aho fa efa nahatsikaritra an'izany ianao hoe mino aho fa azonao amin'izay ilay niteneniko tamin'ny voalohany hoe ny manodidina antsika dia miantso antsika hitovy aminy. Ny tsy mahafinaritra nefa dia amin'ny fotoantsika dia hitovy amin'ny manodidina antsika. Dia very ilay mahatsika antsika. Izany efa niteniteny aminao hoe ianao dia olona hafa mihitsy. Indraindray tsika nitoetra ny dada sy neny 100 isan-jato ny lasa toetrantsika, nitoetra ny neny 100 isan-jato ny lasa toetrantsika, nitoetra ny dadato 100 isan-jato ny lasantsika, ka hany ka tsy manana toetra propre ho antsika intsony isika. Ho azavaiko izay zavatra niteneniko izay a, fa aza miala ao anatin'ity fandarana ity. Yes, faly indray tafahoana aminao amin'ity androany ity. Raha tsy mba no anarako ary tonga soa ianao ato anatin'ny fandaharana mianatra mahomby. Ao anatin'ny lohahevitra mitondra ny lohateny hoe sahia miavaka tapany faharoa tsika androany. Raha izao ianao vao mahita an'ity video ity dia manasanao aloha anaraka ny tapany voalohany izay hitanao ao akaikikaiky ao. Ary antsika dia hiditra ao anatin'ny teboka iray mitondra ny lohateny hoe hafa aho. Raha misy olona eo akaikinao mijery an'ity video ity dia hafa koa ianao. Ny olombelona rehetra dia hafa daholo, tsy misy mitovy fa hafa, tsy misy mitovy fa unique. Ny zava-misy anefa dia hitovy amin'ny rabe rakotopihira. Ary rasoko hitovy amin'ny rakoto ary Gilbert koa hitovy amin'ny rabe. Izany hoe tiantsika olombelona mihitsy ilay mifangalatahaka. Izaho mino hoe mahafantatra ny marque Coca-Cola angamba antsika. Jereo tsara fa be dehibe any iny nangalatahaka ny Coca-Cola e. Tanisa marika vitsivitsy a ny Compa-Cola, ny Coca-Cola, ny Cola-Coya. Fanontaniana mipetraka nefa androany. Mba aiza ho aiza moa izany ireny marika nangalatahaka ireny? Tsy naharitra zareo satria mpangalatahaka. Dieny izao trandrao no mahay ianao anao. Aza tia mangalatahaka. Raisintsika ny teboka manaraka. Ny olona dia mankahala anao rehefa tsy manao ny fanaony ianao. Mino aho fa mahatsikaritra tsika. Ary izaho mino fa efa nandalo an'izany daholo ny ankamarontsika. Rehefa vaovao tsika ao anatin'ny toeram-piasana iray dia misy karazan'olona hafahafa. Misy karazan'olona tezitezitra amintsika tsy faly amin'ny fahatongavantsika. Amin'ny ankapobeny moa izany dia ilay veteran anatin'ilay fiasana vaovao foana ny manao an'izay a, ilay veteran mitovy grady aminao. Na indraindray veteran izy fa eo ambany fifehezanao. Izaho tena manaiko hoe rehefa vaovao ianao anatin'ny toeram-piasana iray dia tena mety sady tokony atao ny miaino ny tranainy ao anatin'ilay orinasa. Miaino hoe ahoana ny metody nanaovany azy taloha fa kosa misy karazan'olona tsy faly raha vao tsy manao copy-coller aminy ianao. Ary tsy tiany ianao satria tsy manao ny fanaony. Ary tsy tiany ianao satria tsy mangalatahaka ny nataony taloha. Izaho tsy miteny hoe ataovy izay tianao fa ataovy izay maharesy lahatra anao. Avoay izay maha ianao anao. Matoa ianao no napetraka teo fa tsy X, tsy Y,
Tenao no ilain'ny mpampiasa anao fa tsy ny copy-coller an'olona hafa na copy-coller an'olona efa miasa ao anatin'ilay orinasa. Ampisehoy aminao hoe izy ianao. Ampisehoy amin'ny asa anao hoe izy ianao. Ampisehoy amin'ny mpampiasa anao hoe iza marina moa ianao. Ny olona dia mankahala anao rehefa tsy manao ny fanaony ianao. Raha te hiavaka ianao dia foazy ilay ianao ao anatinao. Teboka farany io raisintsika androany, teboka iray miendrika fanontaniana. Fanontaniana iray avy amintsika manaraka fandaharana ihany izy ity izao ilay fanontaniana. Rehefa miezaka hanoza ohatra ny sarotra be, indraindray miblisatra. Mamenatra ilay izy a sady mantsiaro tena ho afa-baraka. Mamenatra ilay mazao a. Somary lavalava moa ilay texto nalefany namantsika tamin'ny page fahofitiniko anonyme moa ilay izy fa mody ataontsika hoe sarobidy ny anarany. Ohatraohatran'izao ny tantarany sarobidy zany. Sarobidy dia mananjoky anankiroa ary mariako fa faravavy a i madamo sarobidy zany hoe telo miravavy zany zareo. Ny zokiny anankiroa dia mpinamana dia izy a tsy nanana namana tamin'ny mbola kely. Efa zatra izy hoe tsy mba hanontaniana rehefa mandray décision, efa zatra izy hoe tsy hanontaniana rehefa misy choix mila atao. Ny olona ty ivelany rehefa mba manontany ny aviany, rehefa mba manontany ny heviny, dia tsy manana ambara foana izy. Manana ambara izy ao an-tsainy fa tsy tafavoakany mihitsy n'ilay izy. Averiko amin'izay a ilay fanontaniana napetrany. Rehefa miezaka ny ozaha ohatra ny sarotra be, indraindray miblisatra, mamenatra ilay izy sady mahatsiaro tena ho afa-baraka, mamenatra ilay mahazaho ahy. Manana difficulté zany madamo sarobidy a, manana difficulté ny amoaka ny identité any. Ovaliantsika izay fanontaniana izay. Za tsy hiditra amin'ny hoe inona na tonga an'ilay tsy fahasahinao namoaka ny mahainao anao hatramin'ny mbola kely a, satria mazava be ilay izy araka ny famitinana. Fa ny amafisiko dia défi ilay mamoaka ny maizy azy atsika. Challenge ilay mamoaka ny maizy azy atsika. Ohatra ny zazakely mianatra mandeha ihany io. Sarotra ny mianatra mandeha. Eto koa moa ianao dia miteny hoe indraindray miblisatra, mamenatra ilay izy sady mahatsiaro tena ho afa-baraka. Eny tompoko. Zazakely mianatra mandeha koa ny miblisatra e, dia menjery e. Ary na dia midoboka be eo ary ny zazakely a, na dia koka aza loalika keliny, ny zazakely tsy mba miteny izany hoe satria izany enjera dia za tsy hianatra mihindra intsony. Non, namenjera indimanjato, namenjera inarivo eo azy izy a, dia miarina foana mandra-pahatonga azy ahavoafehy hatramin'ny farany ny famindrany. Andreo ny mitodika amin'ny madamo sarobidy a sy izay mitovoka amin'ny madamo sarobidy, SAHIA miavaka. Ekeko hoe maladroit sy maladroite be tsika amin'ny voalohany. Normal zany, mbola izay ilay maizy anao vao ny foazana. Normal be raha somary mbola badenina kely fa toy izy foana. Aza mialoka ambadika fiainan'olona, aza manao copy-coller personnalité an'olona. Fiainanao io foazy ilay ianao ao anatinao. Ianao dia manana ny mampiavaka anao. Izay ngamba ny fandaharantsika androany a. Rapidintsika no anaraka ny tapany fahatelo farany ao anatin'ny lohahevitra mitondra ny lohateny hoe SAHIA miavaka. Raha hitanao hoe nanampy anao a na dia tamin'ny alalana teny iray monja aza dia manasanao anao partage. Ary azadiny ny misabona mba anarahanao ny aktualité rehetra. Rapitso ny fotoanantsika eto amin'ny pejy CM Pro. Veloma indray ary.